Nanamafy ny fiakaran'ny vidim-piainana ny fandalovan'ilay rivo-doza ena ho farany teo teto amin'ny firenena raha ny vary ohatra izay foto-tsakafo ny malagasy dia 200 ariary isaky ny kilao no fiakarany hita teny an-tsena teny raisin'ity fikambanana mpiaron'izao ny mpanjifa ity ho fanararotana nefa ny fiakaran'ny vidim-piainana tahaka izao. Taorian ny fandalovan'ny rivo-doza ena ho dia nahitana fiakaran'ny vidimary teny an-tsena. Efa mahatratra hatrany 200 ariary isaky ny kilao izany raha ny fanazavana. Eo anelanelany 100 ariary sy 100 ariary ny kilao ny varan'izao fotoana izao. Na ireo karazam-bary izay afarana ihany koa aza dia nahitana izany fiakarana izany. Manoloana izay indrindra dia nampiakapo ny fikambanana mpiaron'izon'ny mpanjifa ao amin'ny fimozom-pamina nanambara izy ireo fa tsy tokony mbola isy izany fiakarana izany. Tao anatin'ireo fotoana iny misy fampiakarana be ny vidim-bary angamba ny lalantsika aritsika. Na teny amin'ny mpanjinjara izany na tany fotoana izany dia rehefa anontaniana ilay olona dia miteny zareo hoe no ny fisian'ny cyclone enao iny dia izay na tonga n'la fiatraikan'la izy ny fiakarana nefa rehefa zoina ilay izy tsy tokony misy fiakarana mihitsy ny vidin'la vary. Ny antony anankiray dia satria le vary efa nandrefa stoky ao ihany dia raha vao mety avoandray andro na tongavan'ny ny loza iny dia avy dia miakatra vetivety teo ny vary efa tsisy tokony fiatraikany amin'ilay fiakarany vidim-bary tsy vita izay ihany tamin'izay izy miakatra ryzato dia rehefa afaka herinandro tatiorina indray dia mbola miakatra ihany ilay izy miakatra safe izany miakatra ronjato ihany. Miantso ny fanjakana ny fikambanana mpiaron'izon'ny mpanjifa mba andray andraikitra manoloana izao fanararotana amin'ny fampiakaran'ny vidimary izao.